Salama daholo e! Androany aho zany an hiresaka momba ny kanto malagasy an, ny mozika, de hiresaka koa hoe ahoana ny zavatra tiako an, de hiresaka koa hoe ny amin'izao fotoana izao an, De ny amin'ny la côte, ny amin'ny tanindrana, tsisy tsony zany hoe fampisehoana, spectacle. Afangaron'ny olona mantsy le hoe spectacle. Amin'izao zany spectacle zany de rehefa efa misy scène eo zany de tsy de spectacle zay fa de korotoka mandihy bal zany amin'ny la côte amin'izao fotoana izao tsisy afa-tsy bal. Tsisy mitsy hoe hoe spectacle zany hoe fampisehoana misy olona mijery a, mipetraka. Tsy mety amizareo zao. Lazainy fa hoe hoe mampatory, lazainy zareo fa tsy haiko inona. Ka zay mihitsy le zavatra mampalahelo satria ny amin'ny lakôty de very tanteraka le hira taloha. Tsisy manao tsony reny fa de fatifatina mpihira dôlidôliny ny tanora amizao fotoana zao. Tsy haiko ery Elidiot, Tsy haiko ry ry big amizay fa efa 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 tsy tenenina intsony ry jady ry tsy haiko leonil nga tax be dia be an ao amin'ny tiktok ao mampalahelo fa ny ankizy manao tiktok dia reny fatifatina hira reny le ataon zareo zareo koa tsy mahafantatra afa tsy afa tsy afa tsy reny le ankizy le amizao fotoana izao zay le zavatra tiako tenenina androany hoe mampalahelo le izy fa raha ohatry ny aty andafy fotsiny Zay zany azoko amizay zany le fandehan'le hoe rehefa manompa anah ry zareo a de hoe matoela, antida, tsy haiko inona daholo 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 zany satria zao vao azoko le izy ka zany zareo zany rehefa mihoatra ny 40 taona eo a de exclu an'ny société. Tsisy ilavana azy intsony rehefa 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 miditra amin'ny inona moa zany ny faha-efapolo taona any mankany mankany de tsy mahazo miteny intsony, tsy mahazo manao n'inon'inona satria raha aty andafy aty fotsiny tsisy mihitsy a, tsisy intsony zany hoe hoe artiste am lakoty a manao ny hira taloha, ny hira standard, ny hira legende zany de mijery spectacle enao de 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 miaina. Tsisy zany fa ty tsisy afatsy balim-boalavo a, ny any lakôty tsisy afatsy balim-boalavo a, reny mandeha misy any makany andafy e, ihany makany andafy reny le be dia be makany makaty andafy reny a, fa tsisy, za raha za manoka zao de tsy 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 manana toerana tsony am'ireny, very tanteraka na ny hiran-zareo ara tsy fantatro no tsisy ilavako azy, de soa ihany mba misy ny ao ampovoan-tany a, zay na de tanora ara. Na dia mbola tanora ara dia manao an'ilay mihira kanto fahizay ireny. Ny ahy zany tetenina hoe le hoe le resaka gout musical ny anahy an, ny ahy zavatra tiako a dia misy mpihira mahay, jereo ry Mirana ireto, ry iza moa Inah a, ny mpitendry gitara mahay ohatran'ny Poppins sy ry iza moa mbola talenta. De mijery de mihaino, zany ny hitako hoe fahafinaretana zany de mijery de mihaino de atsaroana ny hira tamin'ny fahazazana, atsarovana ny hira mandeha amin'ny rnm, zay zao hitako tena hoe hafa mihitsy, fa raha za zao de tsy hitako mihitsy zany tombotsoa andeha any amin'ny bal any BMJ, any bal ery Wawa, mamiaka lamba, fa de inona moa zany fanentanana ihany ny anahy tsy hoe mampizarazara fa raha ohatra misy ny fikasana anao inona moa zany federalisme na province mahaleo tena na ohatr'izany a de tokony mba jerena akaiky ihany hoe am'izao fotoana izao ny ny tanora amin'ny tanindrana tsisy mianatra gitara na ny ray tsisy mahay gitara ireo artiste vaovao ireo tsisy mahay miteny clavier tsisy manam-peo tsisy mianatra mihira Fa de alefa playback de fatifatina playback iny de asiana tony fatifatina tononkira hoe tsy haiko manino mampanota ny corps-nao ny forme-nao tsy haiko maninona dolidoly love aminao zaho bebe tsisy afa-tsy zany de raha nareo hanao inona moa zany federalisme sa ohatr'izany an mba diniho akaiky ihany hoe Verezin'ny olona, verezin'ny olona lavitra, satria manomboka ao amin'ny fanajana ny fombanao sy ny culture-nao ny fitazomana ny rakitra, vakoka ny mampandroso. Ein, ka jerenareo zao ohatry reto zao an, hira nazatra taloha. De jereo fa ny olona rehetra ao amin'ny salle de tena makafy makafy daholo. Mipetraka mijery fa ao anatiny ao ireo olona ireo a, misy an-dry bebe ao a, misy an-dry dadatoa ao a, misy an-dry dadanaivo ao. Zany hoe ry bebe sy dadatoa sy dadanaivo afaka mandeha mivoaka aty andafy aty hoe andeha hijery spectacle. Mbola vao avoaka eo i Henri Tsimbazaza fa firy taona mbola manao a. De Ny olona zany manao spectacle mipetraka de mankafy an'le le hatsaran'ny feo a, mankafy ny hatsaran'le mozika, mankafy an'le hatsaran'le le fiteny sy rehetra rehetra ah de jereo zao. Olon-dehibe reny, miaka-betsaka. Amin'ny lakôty tsisy an'izao. Tsisy an'izao amin'ny lakôty. Dia amin'ny lakôty dia hoe atao atao ino koa mampandry io zay tsy zay mila raha mihetsiketsika mila zao. Dommage, dommage raha ohatra hoe zay. Satria ny mozika dia dia mihaino aho. Ny hatsaran'ny feo a, ny hatsaran'ny fiteny a, ny hatsaran'le hira, ny hakanton'le hira. Fa raha ohatra hoe tonga ary dia andao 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 agnabo vite a, donto ny lohanao. Tsisy lamozika, tsisy resaka lamozika fa bruit. Reny ataon'ny big MJ reny tsisy afa-tsy bruit. Ah, de inona moa zany, jereo zao ohatrany hoe Za zao mahavita mihitsy e, mandeha mi se déplacer zany, maka avion mihitsy aho andeha hamonjy spectacle rehefa any reny a, manofa fiara mandeha hotely a, hamonjy an'ireto gadada be daholo, iza moa i Iza moa ny anarany? An afa-baraka eto androany. Manu. Ery Manu a, ery Bodo a, ery Mahery a, ry musicien reo de musicien henjana be daholo ry iza moa ty bandy ty? Mirado, Ina, de tony musicien mahay be daholo tony. De za de tena ina moa zany milomano miaraka ao mihitsy. De ny avantage-n'ireo ery Ken, ny avantage-n'ireo olona ireo an, mbola tanora zareo fa araka teniko teo hoe mi-garder ny ny inona moa ny ny culture-ny fa manao hatramin'ny aiza moa izy teo le azany. Reo oa tsy mampaninona azy mihitsy manao akanjo traditionnel manao hira gasy. Jereo ange e. Nefa sady hainy ny rock, hainy ny retraretra. Zany ve tsy mahafinaritra? Tsisy afa tsy manao ohatr'izao ve raha aty? Zany ve tsy mahafinaritra? Lazaina hoe tsy tsy mihetsiketsika, tsy haiko, tsy manentanentana fa tena miaraka amin'ny chorégraphie mihitsy ry zalahy. Ery ery Mahery a, sy ery iza moa ery Ken. Dia ny mpitendry a, mpitendry mahay be daholo ireo, mahay be daholo ireo mpitendry ireo. Aiza moa izy teo? De zay tokony tenenina hoe mbola tanora ireo a, fa manao a ny hira ny hira gasy, ny hira vakoka, manao ny hira taloha nefa tsy mahasakana an-dry zareo a tsia hanao inona moa zany hanao hira ny hira standard. Zao ry zalahy, avy manao ah, inona moa zany, avy manao hira gasy a, mivadika manao rock, hainy zany, feo izy mahay a, mitendry izy mahay a, ny hira rahateo tsy hira fatifatina hira. Mahafinaritra ange ohatr'izao e. Tanora be daholo ireo fa tanora lakôty tsisy manao an'izany. Mahafinaritra. Io tsy bal fa spectacle. De raisitsika teniko teo zany ny olona ny ny amy la côte ny olona ny olon-dehibe zany an de de exclu tanteraka, tsy mi-existe tsony mihitsy an amin'ny fiainana, fa ny amin'ny afovoan-tany an mandeha soirée soirée ataontsika ohatra ny hoe any Ratsimbazafy. Tsy mi-existe zao am Lakota. Iza ny artiste Rakoto hoe efa antitra be ohatran'i Aila Tsambazafy zao an, de mbola manao spectacle. Ary zavatra ohatr'izao zavatra mahafinaritra ahy satria mihaja. Mihaja le izy zany, mi-costard ny olona, misakafo ny olona, inona moa zany, mi-savourer, mi-savourer an'le le le spectacle sy le hirahira, mihaino ny hatsaran'ny feon-dry zareo ny ensemble le le anona. Fa tsy de zao foana ve ny atao? De io ange, io ange na mety lazaina manavakavaka fa fa ho an'ny côté ihany no lazako an'le izy hoe hoe nareo ange mibado mibado ny atidohanareo. Mibado mibado me me miala amin'ny zavatra tsara me miala amin'ny fahalalana sy ny ny fahiratana fa lasa any amin'ny fahaverezana any amin'ny aizina very any amin'ny aizina ny côté amin'izao fotoana izao. Tsy mba hoe miheno hoe ahoana zany lamozika zany a, tsara be zany note zany a, tsara be zany ensemble vocal zany a, mahay le mpitendry a, zany hira zany misy arrangement, tsisy an'izany fa tonga ary amin'ny bal ry ry Big MJ ry de iry hoe iry tsy haiko iza daholo iry Anicet sa tsy haiko ry iza koa moa Jaovavy ry Rebecca ry tsisy tsisy zavatra azo raisina mihitsy. De tena avili, lasa vil le olona, lasa idiot. An! De inona moa zany? De ny tanora zao an, any afovoan-tany an, aiza nisy amy lakoto hoe mitendry gitara classique ohatran'ny sahaza? Tsisy, tsisy zany, tsisy zany, tsisy afa-tsy de inona moa zany ny mihinana katy, manao jombilo, dommage e, dommage be le izy. Jereo ny fahaizan'ity bandy ity, aiza moa. Guitare classique. Jereo ny technique. Travail des années des années io an. Tsy hitanao amin'ny tanora côtier mihitsy ny ohatr'izao. Dia avy eo an, za moa zany, inona moa zany lasa hoe ohatran'ny hoe manaraka ny revy afovoan-tany aho fa. Zay no mety ahy satria mety amiko satria mba afaka mirevy, afaka mirevy misotrosotro aho de mitendritendry, tsisy tsony zany am lakôty. Hoe mitendritendry gitara, inona no tendrenao amin'ny hiran'i Eljo? Eljo moa sa Eljo? Eljo? El Eljo, ohatrohatr'izany angambany ireny ny malazalaza amin'ny tiktok eo. Tsy zatra azo nataonao manao tiktok angamba azonao atao amin'ireny mozikan'ny ry Lionel, ry Ingatax, ry i Mopcan. Fatifatinao aloha lazana hoe ry Mopcan dia ry Rimka. Tsy mahay mihira. Le moziky c'est de la merde. C'est de la merde. De reto zao zany an, mahafinaritra amindreo zany an, miaraka mirevirevy eo an, de mitendry gitara de mivazivazy. Mahazo aina zavatra ohatr'izao. Ny ohatr'izany zao dia mila mianatra mitendry gitara anao, mitendry gitara anao, misy sipa manjamanja dia manao duo miaraka mirevy a, zany ny fahafinaretana zany. Dia ohatra koa hoe Zay hono ny hatsaran'le feo iry Baobab, hatsaran'ny hatsaran'le feo i Lily a, iry Mahery a. Fahafinaretana ry reto a, mihaino an'le izy a, fahafinaretana. Feo zany ah! Dia mety tsy fantany, tsy hoe tsy hoe mety fa tena tsy fantatry ny ankizy amin'ny lakôty mihitsy zao ry i Baobab a. Ry Baobab tena Mirakitra ny hira efa tsy henonao tsony, tena tsy henonao tsony an, fa nefa de legende an, vakoka malagasy an, reny le tamin'ny radio nationale reny, tamin'ny grafophone, ry zareo ry iza moa baobab reto no mamerina an'ireto, tsara feo be izy roa an, izy mivady moa angamba ry zareo reo, fa ny avantage-ndreo an, de tena ma misikotra mangadihady a le zavatra efa taloha reny rakitra reny de ny zavatra tsy fantatrareo fa reo tarika reo a izy izy roa reo a de tena feno foana ny contrat aty andafy aty zay tena zay toerana alehany satria misy koa le zareo afovoantany a ma inona moa zany tia an'le izy De mandeha mamonjy spectacle mamonjy spectacle amina amina trano a tsisy bal tsisy ninoninona fa de le spectacle de amizay fampisehoana. Jereo ny olona mirevy tsara. Mahazo filina be ny olona. Fa tsy filina ny lakoty le izy. Tsy hoe tsy hoe rehefa agnabo vita agnabo vita any vao mahazo filina amin'ny amin'ny ambiance fa tena ambiance hoe hihira hihira taloha hira natsana fahazazana Fa dia tena very zany ny ny amin'izao fotoana izao ny amin'ny la côte e. Iza tsony ny hanao ny hiran-dry Vahovy? Tsisy, tsisy manao ny hiran'i Vahovy na ohatra any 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 atsimo na ny hiran'ny Vetson'Androy. Tsisy manao an'izany tsony. Na ohatra any Toamasina. Reny le reny Kayamba reny ange, reny Kayamba reny ange dia iry i Gotlib sy i Johary no nanaitra an'izy ireny e. Reny no nanetsika an'izy taty aoriana hoe hoe vakoka reny na dia izy lahy nanao an'ireny fa raha ny côté tsy nieritreritra mihitsy a hira ny hiran'ry iza moa ry Oza Jerome, ry Bruno Rasner, ry Soso Dorlis, Sisy Dorlis, ry iza daholo reny, ry Jean Kely sy Basta reny, tsisy manao tsony reny. Isaorana le sipa kely manao manao bassesse reny, iza moa. Le ro izy ro vavy le mpanao bassesse reny a, reny koa de mahafinaritra zavatra ataony fa manetsika an'le le bassesse fa zay le cause e. De ny ny ao amin'ny lafoantany koa de misy ny spectacle, misy ndry ry Gotlib manao hatsikana, manao comédie musicale a, zary tsisy amin'ny lakoty mihitsy zany, lakoty tsisy afa-tsy bal, de mandeha any an-kianja any amin'ny inona moa zany any amin'ny kianja Manjofo be any de tena zao zao zao, mahabado ry reto le izy a. Tena tsy fieritreretana fa tena mahabado e! Mahabado tsy tsy misaina le ankizy de avy eo rano efa taraiky be amizay ny lakôty de de mimenomenona hoe ah tena zao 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 ka tsy miezaka mihitsy mba manao zavatra mba mianatra mba miezaka misaina jereo ange ny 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 zareo ny any inona moa zany ny afovoantany an! Misy tanora dia tanora tia an'izy. Jereo ireo bebe mandeha mamonjy spectacle. Tsisy bebe amin'ny la côte mihitsy ny andeha hijery bal an'i Big MJ. Tsy possible zany na na ry Daddy Love. Aty ny olon-dehibe no miaina. Tsy very. Zany hira zany zao mahay an'izany daholo daholo ny ankizy kely. Zay indray aloha zany ny androany e. Zay indray ny androany fa inona moa zany fanehoan-kevitra ny ahy an. Sady mitarika fisainana, réflexion, de inona moa zany samy manao zay reviny ihany moa io zany fa hevitra de omena fa samy manao zay reviny ein, mba tokony mba ho tsapa hoe le mozika ange ry zareo ka Anatin'izany mozika izany ny hatsaran'ny feo, ny hakanton'ny feo, anatin'ny mozika izany ny harmonie vocale, anatin'ny mozika izany ny fahaizana mitendry, anatin'izany mozika izany ny ensemble rehetra, fa tsy dia hoe asiana playback fotsiny hoe dia asiana fatifatina tononkira dia vita ny ketsa dia rehefa mampandihy fotsiny manetsetra dia izay. Sur daholo.